Fambolena sy fiompiana, manolotra ho anao. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Kilolo Lalao. Tantara nosoratan'i Rakotosolofo Serge. Novelomin'i Lina, Mino, Nathalie, niaraka tamin'i Tovo, Salohy, Princia, Clément ary Verohanitra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio Ny Prod. Kilolo Lalao. Landy a! Landy! Mba andraso kia! Hay sitraka marina. Ie, lalana iraisana ihany ve kia dia tsy aleo mba miaraka? Sady isan'andro ve miaraka ihany dia androany ry ohatran'ny mitsoatsoaka zany fa ahoana e? Tsy mitsoaka zany aho lesy a! Fa ahoana? Mbola maika hanao famerenana any an-trano fotsiny aho dia manararaotra hoe vao mirava avy aty am-pianarana dia mba avy dia mody aloha. Hay! Bedy ange aho lesy raha tsy afaka baka amin'ity eo e! Ny ray aman-dreny efa sahirana. Eny e, marina akia izany ah. Fa na izany aza mino aho fa tsy manakana an'izany kosa angamba ilay resako tamin-dry tamin'iny e! Sitraka a! Ahoana? Tena matahotra aho sao tsy ho araka ny saiko ny fianarana sy izany resaka fitiavana izany ka! Ka afaka mifanampy foana ange tsika e! Eny hoa! Fa raha mba mety dia mba aleo mba vita mihitsy ity fanadinantsika ity dia Omeko valiny ialahy e! Eny indray ary ko! Miandry aho izany. Ie. Tsy hitan'i lasarotra be tokoa ve lesy le maty teo iny a! Tena mahakely finoana raha ohatran'ireny ny any amin'ny baka ka! Zay aloha dia marina e! Ie. Ie fa efa ho tonga ndry. Aleo aho hivily eto fa sao dia hitan'i dadanareo eo indray ko. Marina izany lesy. Veloma ary ialahy e! Dia rahampitso indray an! Veloma Landy. Hendry tsara an! Eny lesy a! Ary toa tsy mandray mihitsy ary Landy izany? Fa ahoana ary e? Misy olana ve sa eo akaikin'i dadany indray izay izy? Hum, aleo aloha averina antsoina rangaha. Azafady lesy fa tena mbola teo dada dia tsy afaka nandray aho. Efa haiko mihitsy. Dia ahoana lesy? Manao inona ialahy ao? Avy nanao révision kely aho io dia efa hatory dia mba niantso kely an-dry loko. Zaho koa. Misaotra lesy a! Lasa tsy mahazo aina mihitsy nge aho raha tsy miantso kely an-dry foana isak'alina alohan'ny hatory e! Zany an! Marina ange izany e! Zaho aza mbola tsy mivalin-dry akory ilay fanontaniako dia efa zao no manjo anako maika moa fa hoe valin-dry ilay izy? Dia asa angaha ki. Eny hoa fa vita ity fanadinana ity dia valiako izay fa aza matahotra ialahy e! Dia miandry ary aho zay a! Oay! Tapahako ialahy fa zay dada! Allô? Allô? Tena notapahany indray marina. Tena mafy rangahy rehefa tia. Tena tiako iny landy iny. Na dia azo lazaina hoe misy elanelana aza eo aminay noho ny resaka saranga. Izy nefa tena le mahatsotsotra azy iny mihitsy no tena itiavako azy. Fa ty dadany masiaka be an'i ty kosa aloha a! Hum! Fa eny e! Marina ihany ny azy satria tiany ho tafita ny zanany. Hum! Ary aleo amin'izay rangahy hatory amin'izay a! Hay Rasoa, ahoana? Sy hay ve, apetraho eo fotsiny ary fa ohatran'ny tsy hahinana aho androany izany ka. Misaotra! Fa ahoana Neny a? Fa naninona izy e? Eny tokoa a! Ny lehibe zareo niantso ahy hoe tongava aty amin'ny hopitaly ianao fa accident tany am-piasana ny vadinao dia izao za eto izao e! Dia nanao ahoana anefa hono ny tany e? Dia mahagaga anah koa ary Neny hoe tsy afaka makany Neny. Tsy afaka jerena izy? Dia tsy haiko rankizy a! Le dokotera iny no niteny tamiko teo hoe endraso eo fa miverina eo izahay rehefa avy eo. Hanao izay azo atao hono zareo e! Tena tsy mampandry saina mihitsy izany ry Neny ka! Hita hoa! Hay, ndraso fa iny niverina iny ilay dokotera. Nanahoana izy tao dokotera? An? Fa maninona ianao tsy mamaly fa ny lohanao fotsiny no ahivingivinao eo e! Andriamanitro a! Maty ny vadiko a! Dada a! Dada a! Dada a! Tena mampalahelo ahy mihitsy ny mahita an'i Landy. Lasa tampoka ny dadany. Inona moa izany fa tsy vao mainka ho sahirana koa izy ireo e? Jereo ity izy raha tsy mbola mitomany eo. Aa, aleo rangahy hanatona kely dia ampahereziko eo ihany aloha fa tena mampalahelo izy ity ko. Mahereza akia Landy a! Mahereza fa zay ty ny lahatra a! Sady alamino ny fo sy ny saina fa mbola hiatrika fanadinana ange tsika rahampitso e! Tsy zakako izao sitraka. Eny hoa fa mahereza hoa, mahereza. Misaotra sitraka. Ary be olona koa mijery valim-panadinana izany an! Eny e! Normal ihany aloha e! Aleo rangahy hisisika any aloha hijery na izany aza. Na dia efa sady kivy ihany aza hoe za ve dia ho afaka, indrindra tamin'ireny fahoriana nanjo anah ireny. Tena zara raha nifantoka tamin'ny fanadinana aho. Rahampitso kosa ve no manomboka ny examen dia androany dada no maty dia. Hum, aleo jerena foana ihany rangaha a! Azafady ô! Azafady! Nomen-tsoa-landy. Tena izy ve? Aleo vakiko indray mandeha hoe. Nomen-tsoa-landy. Ie, tena anarako io. Afaka ihany aho. Hay, misaotra an'Andriamanitra. Tena misaotra anao aho Andriamanitra ô. Za dia efa tena tsy nanantena izay hoe ho afaka izany. Oay! Rotsy! Afaka ve ndry? Oh! Mahereza akia! Manarina indray amin'ny herintaona. Courage ndry! Ary sitraka. Aleo aloha jerena. Iza moa ny anarany teo e? Hay, tadidiko. tsy hitako eto mihitsy e. Andraso fa angamba amin'ilay page iray itsy. Humm. Ie! Io fa afaka ihany koa Sitraka. Tena samy afaka izany izay. Aa! Aleo aloha antsoina haingana fa toa tsy tonga taty izy nijery nenaziko. Allô, ahoana akia? Mijery valina examen ity za zao. Afaka elah. Eny kia, efa haiko, efa nojereko tamin'ny telephone teo dia hitako tao. Hay tokoa moa efa azo atao an'izany amin'izao ny valim-panadinana. Eny akia, ary ndry? Afaka koa za. Hay kosa, arahabaina zany kia. Ie, kely crédit aho sady maika hody hilaza ny vaovao any amin'i Neny sy Lalaina lesy fa tapahako an. Ok ary e, misaotra ny antso. Mirary soa dia mihaona eo ihany. Dia vita iny ny fanadinana. Azo ny bac. Dia inona tokoa moa izany no atao e? Ary ahoana tokoa ny momba an'i Sitraka? Indrindra fa ny fitiavany anà. Tsy afeniko aloha fa izaho koa tia an'i Sitraka. Nefa natahotra loatra an'i Dada aho dia tsy sahy namaly an'azy. Eny e! Fa nety ihany aloha ilay hoe vita ny fanadinana vao manome valiny an'azy aho e! Aa! Aleo fa vao mihaona eo izay a! Tonga dia lazako an'azy ny fitiavako an'azy. Ezahako tsy eritreretina izay saranga tsy mitovy aminay any. Asa raha efa ato izay Neny sy Lalaina. Neny a! Lalaina a! Aiza nareo? Ato akia izay a! Ahoana e? Afaka reto za a! Hay! Tsara kosa izany! Arahabaina izany! Eny ry Neny a! Tena za efa tsy nanantena ny ho afaka izany tamin'ireny nanjo antsika ireny. Hay! Marina izany anaka a! Nefa toa faly sahirana tsiko tiako. Fa ahoana indray ry Neny a? Ka ianao ity afaka fanadinana nefa fomba ahoana izao no hanohizana ny fianaranao amin'ity fahasahiranantsika ity? Eh! Marina tokoa izany ry Neny a! Tena henjana ity fahasahiranana ity a! Aa e! Fifaliana aloha izao zareo a! Hita eo ihany izay ho tohiny. Matokisa an'Andriamanitra e! Marina ankizy izany a! Na izany aza dia ndao mba hamono akoho kely aloha tsika e! Sa ahoana? Marina mihitsy izany. Ay tonga! Bonsoir elah! Bonsoir ndry! Bisous! Euh, nanahoana ny tany lesy? Lamina ka! Mba lasa ilay entana dia izao afaka nody izao aho. Ay kosa! Efa nanaovako rano mafana ao elah! Fa ahoana? Aa, za nge tsy hijanona eto e! Hum, zay indray ialahy a! Neveriko fa hijanona hatory nge e! Sy tena tsy afaka akia za fa neny irery ny ao an-trano moa dada lasa any Tamatave dia tsy maintsy mody a! Mba nandalo nitsidika an-dry fotsiny aho hoe nilamina ve sa ahoana e! Sady sao dia mampiditra bandy ato ka! Mba rahoviana lesy vao afaka amin'lah ty hasarotam-piaro ty a! Ka na anie ianao dia tsy maintsy mba saro-piaro kosa e! Marina ange zany e! Fa mba asiana fetrany ihany lesy a! Humm, fetrany inona indray? Olona mipetra-drery nge ianao e! Ahoana no hilaminan'ny saiko amin'izany? Eny hoa e! Ary ndana amin'izay mody raha hody fa miha alina ny andro e! Ny tany koa anie tsy milamina e! Fa maika hampiditra an'iza ny torohana? Tsisy an'izany e! Fa ny andro efa alina izay no itenenako an'izany eo. Tena mety misy bandy andrasanao mihitsy ngamba any matoa ianao mandroga be ohatr'izany ka! Aa! Aleo aho tsy hody indray fa aleo hijanona. Aleo dia ho hitantsika eo izay tonga eo. Dia ahoana indray izany neninareo? Nga tsy hoe tsy maintsy mody fa izy irery indray ny eo? Aa, aleo ny gardien no antsoiko dia izy no asiana mijerijery azy eo. Mampime ahy mihitsy ianao tsy tia hasarotam-piaronao ity ka! Marina e! Aa, aiza le rano mafana handroako fa ohatry ny te handro indray aho zany. Ndeha hisasa. Fa inona akia le resaka ngeza be tiandry lazaina amiko a? Hein? Na dia efa azokazoko sary an-tsaina ihany aza. Hoe inona ary ô? Le valin'ny fitiavan-dry anako. Sady efa vita ange ny exam e. Amin'io a samy afaka koa tsika. Ieny e! Fa elah koa toa ohatry ny niteny tamiko hoe misy vaovao holazain'lah anah koa. Fa inona lesy izany? Ka lazao ary aloha ny an-dry dia avy eo ny anah mba lazaiko e! Asa zao ze ho hafalian'ity sitraka ity raha ilazako ny valin-teniny hoe tiako koa izy. Aleo ny an'lah no lazaina voalohany ka. Ndry koa o! Eny ary e! Mihaino aho. Landy a! Ahoana sitraka? Tiako ho fantatr'i ndry aloha fa na inona na inona fiovana sy zava-misy amintsika dia tiako foana ndry. Elah koa o! Tsy avy dia lazaina moa fa eo no. Hitan-dry samy afaka bac tsika iny. Efa fantatry-ndry fa ny taranja resaka fitsaboana no nosafidiako sy niriko mba hoe hanohizana ny fianarako. Eny e, dia maninona? Dia niezaka nandresy lahatra an'i dada sy neny ihany aho fa tena tsy nety mihitsy ry zareo. Tsy nety naninona? Ka tsy maintsy handeha hanohy fianarana any amin'i nenitoa any France hono aho ange e! An? Zany e! Maninona tsara hoe sitraka? Ka efa hoe zany! Tsy maintsy hanohy ny fianarana any ivelany hono aho hozy izy dada sy neny. Andriamanitra ô! Sady ny olana dia zao, Tsy maintsy avy dia handeha hanainga rahampitso ho any an-tanà handeha hikarakara ny taratasy rehetra hivoahana any ivelany io. Landy a, fa maninona ry mitomany? Humm. Tsy maninona aho ka. Malahelo kely fotsiny aho hoe ianao izany afaka hanao fianarana any ivelany. Nefa za ty mbola tsy hay aza ze ho tohin'ny fiainanay. Tena sahirana izay taorian'ny nahalasa an'i Dada ireny. Aa mahereza akia a! Tena tsoriko amin-dry fa noho ny fitiavako an-dry aho dia niezaka mihitsy aho nandresy lahatra an'i Dada sy Neny. Ny mba hanohizako ny fianarana eto izany fa tena tsy nanaiky mihitsy ry zareo e! Mila ny zanany tafita hono izy, tsy hitako izay hatao. Marina ny azy e! Inona moa izany fa dia mirary soa anao aho zanako. Misaotra akia a! Dia ahoana amin'izay izany ilay resaka fitiavako an-dry sy ilay resaka tian-dry hatao amiko an? Landy hoa, valio hoa! Tena diso fanantenana tanteraka aho. Nantenaiko mba ho fifaliana no hamaliako ny fitiavan'i Sitraka androany saingy indrisy. Fisarahana sahady. Atao ahoana moa no niarahanay hisara-toerana ity na dia Atao aza hoe misy fitiavana ohatry ny ahoana? Anka, aleo ampandeferiko ny fitiavako. Sady izy ve dia tsy hahita olona mety sy mitovy saranga aminy ihany e? Tiako ianao sitraka ka tsy maintsy handainga aminao aho. Tsy maintsy ovaiko hoe tsy afaka miaraka isika. Landy hoa. Lozan-dry mitomany eo fotsiny fa tsy mamaly anah ange e. Ah, sitraka. Ahoana akia? Tena mifona sy miala tsiny be aminao aho. Tena tsy afaka hanome valiny mahafa-po aminao aho sitraka. Fa ahoana akia a? Ka na dia tsy eo intsony aza Dada nasiaka mafy tsy namela na hanao resaka fitiavana izany dia ankehitriny Neny indray izao no tsy mamela na hanao an'izany. Ka tsy izany nge no tiako ho fantatra ry Landy fa tsotra fotsiny e! Hoe tia anah koa ve ndry sa tsia an? Tsy afaka miaraka tsika Sitraka. An? Miala tsiny aho, tsy tia anao aho. Ah ndray ry Landy. Tena tsy nampoiziko ny valin-teninao. Tena tsy nampoiziko. Sitraka! Sitraka! Sitraka hoa! Avy dia niondrika izy dia lasa marina. Tena tsy niverina intsony izy. Tiako ianao ry Sitraka fa noho ny zava-nisy dia voatery niteny anao aho hoe tsy tia anao aho. Ndrisy ry fiainako. Ah, ndeha hody aho aloha ka. Sao dia ho bedy eto indray koa. Zay fa veloma neny a! Veloma dada! Mandra-pihaona dadatoa a! Ie, mandra-pihaona daholo nareo! Iô! Aleo lesy hiatrika fiainana ry Sitraka a! Aleo mianatra rehefa tsy tian'ny olona. Eny e! Fa tena tsy nampoiziko mihitsy koa aloha iny valin-tenin'i Landy iny e! Dia izany tokoa ve ilay hoe niantefa tamin'ny tsy tokony hiantefany ny fitiavako e? Tena tsy nampoiziko ka. Aleo rangahy ny fianarana aleha aty no ezahana atao tsara a. Tena aleo aloha tsy miditra sy tsy miherika intsony an'izany resaka fitiavana izany. Tena aleo tsy miditra amin'izany intsony mihitsy aloha. Naharary ahy loatra mantsy iny. Roa taona teo sahady izay no nandehanan'i Sitraka nianatra any ivelany. Roa taona ihany koa izay no niadivanay telo mianaka kely tamin'ny fiainana. Tsy afaka nianatra intsony aho noho ny tsy fisiana. Mivaribaritra kely io aza moa no mba fivelomanay telo mianaka eto. Sitraka. Na nahoana re ianao izay any e? Izy koa moa avy dia tezitra tamiko tamin'ilay fihaonanay farany iny no valin-teniko taminy dia nanapaka ny fifandraisana tamiko tanteraka koa. Tiako ianao Sitraka fa ny lahatra sy ny fiainana no mampisaraka antsika. Aa! Aleo aloha aho hiezaka hitady torimaso amin'izay ka. Mba be olona koa rangahy ity amin'ny stationnement ity izany androany a! Zao mihitsy le tsy tiako amin'le mandeha taxi brousse ity ka. Tsy maintsy hoe mifanesika be ohatran'izao zany. Mandreraka koa rangahy iny tomobilako simba lava iny a. Zao ty lasa sahirana andeha taxi brousse. Tena be olona be ity izany a! Vita paka koa moa izao dia somary betsaka ny mpandeha andeha hiakatra any Antananarivo rehefa ohatran'izao ko. Oadray! Fa tsy landy ve ry vehivavy tazako ry? Ie, tena tsy mandiso ahy ny fijeriko fa tena izy io ka! Na dia efa valo taona aza izay tsy nifankahita. Ary lasa nihakely izy izany an! Nefa ny hatsaran-tarehiny tsy miova mihitsy fa dia mbola eny aminy foana. Tena vao nahita azy indray aho dia nitroatra indray ny fitiavako azy marina. Nefa izy io izao mety mbola tsy tia anà ihany ve sa koa mety hoe efa manambady koa? Dia ahoana izany lesy ny atao? Aa, aleo rangaha hanatonana eny a! Aleo hanatona an'i Neny mihitsy dia resahana dia hita eo. Manahoana Landy? Manahoana ianao? Iza moa azafady raha tsy mahadiso? Dia tena tsy tadidinao tokoa ve? Sitraka e! Sitraka. Sitraka hoa. Tadidinao? Hay, ie tadidiko. Tena niova be ianao a! Izany ve? Lasa vazaha be sy nahazo aina be. Aiza kosa e! Ie. Mba niova fa notsotsofin'ny rivotry ny vazaha nandritry ny valo taona tany e! Mbola be sangy sy be tabataba ohatry ny tany am-pianarana foana ve izao? Aa efa niova kosa ka! Efa niova ahoana koa? Efa mba tsy ohatran'izany intsony e! Hay! Ie. Ka inona ary ny vaovao izay ela be tsy nihaonana izay e? An? Andeha ho aiza ianao izany? Ah, vaovao ve? Betsaka sady ela tokoa no tsy nihaonana izay an! Na dia atao hoe valo taona nandritra ny nianaranao tany ivelany fotsiny aza. Ka izay mantsy. Fa izaho any an-tanà, ary ianao? Hay! Izaho koa ange ndeha hiakatra any e! Hay! Ie, ary ianao haninona any e? Aa, handeha hamangy fianakaviana any aho fa tafiaraka ihany izany tsika raha izany. Izany mihitsy. Fa ianao angaha mbola tsy nahazo tomobile? Ie. Itsy andehananay itsy mantsy olona roa sisa dia feno dia mandeha. Tsy aleo mandeha amin'io miaraka aminay dia amin'izay mba olona iray izany sisa ny andrasana. Aa, tsy maninona tena izany aza no mety ko, sady izaho koa somary maika ihany. Andao ary e! Ndao hiaraka ho etsy amin'ny birao haka billet sy handoa ny frais anao izany ko. Fa ny anao ve efa voaloa? Ie, efa voaloa. Izany e, saika ho alohako mantsy. Sh! Izany ve le hoe niova? Ndao fa tsy. Ka efa nihinana notamine ve aloha ianao io e an? Shii, ianao aza be sangy, tsy miova mihitsy. Fa firy aloha izao ny ankizy e? Ny ankizy? Hum. Ka ny reniny aza mbola tsy misy ko ankizy ahoana ary e? Mbola eto am-pitedavana re a! Ary ny anao? Telo miaraka amin'ny rainy. Maninona? Tena efa nanambady zany landy ty? Tena very aho marina. Fa telo miaraka amin'ny rainy ahoana? Tena tsy azoko. Enao koa tsy mbola misy re a! Soa ihany nelah lesy. Enao a! Lasa be vazivazy koa sa nifindran'ny aretiko? Ny taloha sy ny ankehitriny kosa ve ry Sitraka dia hitovy a! Marina aloha izany e! Dia tapaka tokoa hoa ilay resakitsika teo e! Aa. Samy afaka baka tokoa tsika dia samy misafidy ny sampam-pianarana tiany dia tafasaraka teo e! Ie, dia tsy tafahoana intsony mihitsy raha tsy izao indray! Dia nanahoana tokoa hono izany ianao nitohy amin'ny fianarana nanomboka teo e? Isaorana an'Andriamanitra akia fa izao mba lasa mpitsabo izao a! Fa tena nila ezaka be mihitsy aloha na izany aza a! Tena niezaka mafy aho, dia niezaka mafy koa ny ray aman-dreniko. Ary ny anao nanahoana? He! Fa ahoana? Nanana faniriana ny mbola hanohy tokoa aho taorianan'ny fahazahoantsika ny bacc ireny e! Saingy noho ny antony maro dia tsy afaka nanohy intsony aho sitraka. Fa antony inona daholo kia? Tsy afaka tantaraina anah ve? Aleo avy eo tantaraiko anao fa toa efa tonga eto Ambohimandroso anie tsika izany e! Eny tokoa. Hisakafo ianao? Ie, fa ianao nga tsy hisakafo? Dia firy mianadahy tokoa moa izany nareo ry Sitraka? Telo mianadahy izahay, roa lahy dia vavy tokana. Hay ve ianao manana rahalahy e? Ie. Dia zokinao sa zandrinao izany? Zokiko. Bema izay ny anaran'i Lery, fa izy efa manambady aman-janaka koa. Hay! Hay ve ianao manana zoky lahy e? Ie, ary nareo moa firy mianadahy tokoa e? Zay mirahavavy ihany ka. Hay. Za dia Lalaina, le zandriko iny e. Hay, dia miaraka mipetraka any Antsirabe daholo izany nareo? Ie, zay telo mianaka no miara-mipetraka ao. Izany hoe za dia Lalaina zaniko dia neninay. Fa hita amin'ny be ihany ilay hoe manan-katao sy ny tsy manan-katao ny ray aman-dreniny an! Fa ahoana indray? Ianao izao tena tafita satria nahavita ny ray aman-dreninao. Ny anay moa dia efa ireny hitanao ireny ihany e! Vao mainka moa iny hoe lasa iny dada dia tsy afaka na dia hoe mbola te hianatra aza e! Izay aloha e! Ie fa tonga sady tsika, ny resaka anefa tena mbola betsaka no tokony hatao. Ianao koa e! Fa angaha moa androany ihany ny andro e! Oay, sao dia tokony mba hifanome numéro marina aloha tsika e sy adiresy an! Ty ny phone-ko dia soraty ato ny num-ndry dia anoratako ndry rehefa avy eo, mety? Tsy maninona ka! Eo fa soratako vetivety ary e! Hum. Fa hono hoa, aiza izany ianao mivantana rehefa aty an-tanà aty? Any Mandroseza any e! Fa ahoana? Mandroseza? Ka tsy aleo ve ianao ateriko raha izany? Ny andro mantsy ity efa mihariva ihany ka. Sao dia manahirana anao nefa ka. Aa, tsisy olana izany. Ka andao ary e! Aa, taxi! Ohatrinona rangahy mandeha mandry seza azafady? Dia rahoviana ry niverina any Antsirabe izany? Rafakampitso ihany ka! Ary ianao? Za rahampitso ihany dia efa miverina ko! Haka fitaovana kely nalefan'i Nenitoa avy any ivelany fotsiny aho mantsy. Hay kosa! Tsara izany! Tena tafita ianao an! Za ty. Aa! Efa tonga akia tsika a! Aleo dia mifampiantso eo dia mihaona kely rehefa any Antsirabe izany sa ahoana? Ndao ary e! Misaotra indrindra! UNO dia orinasa malagasy tantanana teknisianina, manampy indrindra ireo tantsaha misehatra amin'ny fambolena sy fiompiana, na ara-teknika na ara-barotra. UNO, akaiky anao indrindra, manampy anao hatrany. Tena tsy andriko mihitsy rangahy le fotoana hihaonanay sy Landy indray ka! Tena tsy niova mihitsy izy sy ny fahatsorany an! Fa ny mahalasa ny saiko dia le teniny iny. Asa hoe efa manana olon-tiana tokoa va re izy izany sa ahoana? Eny e! Za koa moa efa misy an'i Lova miarakaraka amiko eo amin'ny fiainana iny. Na dia atao aza hoe ohatran'ny tsy dia tena miraika aminy izany aho. Any amin'ny landy foana ny saiko. Izany tokoa ve lesy ny atao hoe tena tia? Dia nefa izy tsy tia an'lah akory? Hum, aleo rangahy kekezina foana izy aloha dia hita eo izay tohiny a! Hum, ary aleo pihana any amin'izay rangahy ity télé ity dia hatory fa tsy efa alina loatra ny andro. Lalaina a! Ahoana akia? Mba jereo kely akia izao olona mandondona ao izao fa za mbola sahirana a! Iôô! Manahoana tompoko ô! Mba saika hitady an'i Landy nge azafady e! Salama ô! Iza moa azafady le mitady azy? Hay, sitraka hoe dia fantany. Hay, andrao sary aloha antsoiko vetivety izy e! Landy a! Misy mitady ndry! Iza hoe ki? Zany sitraka zany hono e! Tonga dia ampandrosoy akia fa namako io a! Tamy eo za fa mamita an'ity vetivety. Humm! Hay kosa an! Inona koa ny ndry e! Efa hoe namako hoa! Ndana ampandrosoy ilay zanak'olona fa tsy lozany eo fotsiny. Eny re tsy razoky a! Mandrosoa ary ianao dia mipetrapetraha fa efa tamy ihany Landy e! Ie, misaotra tompoko. Dia avelako kely eo ary aloha ianao fa ho avy eo izy an! Ie, tsy maninona ka, misaotra. Efa ao ny vahiny ndry. Hay! Izy kosa aloha an! Zay indray ndry! Ohatra hijereko ny vahiniko ka! Mazotoa e! Manahoana Sitraka? Salama tsara matoa tonga aty aminareo izao. Dia tonga soa aty aminay ary izany ko! Ka hosorana inona roa izany ny vahiny e? Tantely sa harim-bilany? Ataovy lokomena. Zay indray! Aa, zay misy re tsy maninona ny dikan'izany a! Zay mahatamana sy tsy manahirana dia efa mety foana e! Zany an! Ny manahirana aloha tsy misy e! Fa ny mahatamana no betsaka. Ka arosoy ary izany le mahatamana e! Ary lozako kely eo ary aloha ianao vetivety fa haka an'izay vetivety aho fa somary efa nomaniko eo ihany mantsy. Eny ary e! Mba milamindamina mahafinaritra kosa ato an-tranon-dry Landy izany a! Na dia azo lazaina aza hoe tsotsotra ihany. Milamina kely mihitsy ny tokantranon'izy telo mianaka ato. Ny trano tena madio sy ny sisa e! Ohatry, hay misy vahiny ato? Fa iza kay ianao? Salama tompoko ô! Naman'i Landy aho tompoko fa mbola manao zavatra kely ao ambadika ao izy ko. Hay! Hay ve fa ato Mamy e! Ie! Ty naman-dry ity izao no mitsena ahy eto ko. Oay! Izy tokoa ry Mama no sitraka. Hay! Mpiara-mianatra tamiko teny amin'ny lycée. Dia izy ry sitraka no mamanay a! Madame Rondro ny anarany. Dia faly mahafantatra anao izany tompoko ko. Ie, faly mahafantatra koa e! Dia izy indray ny zandriko manarakaraka anah ry sitraka a! Lalaina ny anarany. Dia faly mahafantatra an'i Lalaina. Za koa torak'izany sitraka a! Ary tsy natao hohanina ve ireto dite sy mofo ireto fa toa avela hangatsiaka eto fotsiny e! Marina izany e! Mazotoa ary e! Zao tokoa no misy aty aminay ry Sitraka a! Aza mihafahafa a! Ie, tsy maninona fa zao aza no tena tiako ko mazotoa daholo izany. Allô, ahoana lesy? Aiza ndry io? Andalana mody ah. Nisy iza? Za rery ko. Hay, tsy afaka mandalo any ki za androany fa somary sahirana kely. Kii, za nefa mba nitondra laoka le tena mba tian'lah iny aty. Ka tsy afa-manoatra ki za. Rapitso akia malalako a. Eny ndray ary ko. Zay, mazotoa ndry, bisous. Dia zay no nahatonga anah ho lasa mpitsabo ohatran'izao. Fa mafy ihany aloha ilay izy a! Ie, tena mafy an! Fa dia mankahery anareo amin'ny adidy masina amin'ny mpiara-belona e! Eh, misaotra e! Oay! Hay efa amin'ny dimy izao? Ie. Aa, aleo aho hody amin'izay ry Landy a! Misaotra tamin'ny fandraisana sy ny fikarakarana fa tena nahafinaritra sady tsotra be daholo kay ny olona ato aminareo a! Eny e! Tsy misy isaorana ry Sitraka a! Ianao aza no nisaorako namangy sy nitsidika ko. Ie, mandra-pihaona indray ary e! Dia aza adino ilay fotoanantsika amin'ny larobia a! Tsy adinoko iny fa aza matahotra e! Mandra-pihaona ary! Velomy Landy dia veloma ho an'i mama sy Lalainao. Mandra-pihaona Sitraka. Ary mba tsotra kosa aloha ilay hoe sitraka a! Ie. Izy aloha dia izay mihitsy hatramin'izay e! Na dia hoe efa nahavita fianarana hatramin'ny farany aza izy ka izao lasa dokotera izao. Hay ve ka dokotera izy iny e! Hum. Eny akia a! Fa mba taiza akia no nifankafantaranareo? Hay! Mpiara-mianatra izahay taloha dia efa ela tsy nihaona dia izaho ilay niakatra farany ho any an-tanà teo iny, tadidin-dry? Dia tafahoana indray izay dia izao nihaona izao rehefa samy tafaverina teto Antsirabe indray e! Fa nisy zavatra nampiasa saina anah hoa akia tamin'ilay niteneniny tamin'izy handeha teo a! Hoe ahoana akia? Hitan-dry tamin'izy ilay hody teo iny dia izao no lazany anah hoe veloma ao amin'i mama sy lalainao hono. Shh! Zany koa ve akia dia tokony hampiasa saina an-dry a! Efa hoe mama zany ko! Aa! Andao hatory amin'izay fa ndry ity koa toa ilaozana mihanihany fotsiny ko! Aiza ihany koa ary Landy e! Amin'ny telo ve rangahy ny fotoana nefany izao efa amin'ny 10:30? Sao dia mba hadinony ary le fotoana? Na koa hoe tsy ho avy mihitsy izy? Izy koa amin'io antsoina tsy mandray telefaonina mihitsy. Ssss fa misy inona ary e? Ssss hay iny kosa izy ka! Za eto efa tena. Manahoana Sitraka? Manahoana Landy? Miala tsiny fa tara fa mbola nisy vahiny tao an-trano. Lozana fotsiny ary ao ry zareo. Hay ve e! Tsy maninona ka! Ny fahatongavanao no zava-dehibe. Za anefa efa somary nitaitaina ihany teo hoe ho avy sa tsy ho avy, misy inona ary? Hay! Dia ho aiza aloha tsika ary izany e? Asa! Tsy fantatro. Mety aminao ve raha amin'ireny trano fisakafoanana ireny tsika no mandeha miaraka kely androany? Rehefa tsy dia lavitra loatra fotsiny dia tsy mpaninona ka. Hay, ndao ary fa misy toerana mahafinaritra zay any e. Izay hitondranao anah eo fa hitako taiza moa izay hoe toerana fisakafoana izany e. Hainao ihany za sy izay e. Za indray ndry. Ao miakara ka. Ndraso vohaiko ny varavaran-dry. Ianao koa. Zahay mandroso ianao mpanjakavavy a. Be sangitsy. Misaotra tompoko ô! Ie, dia inona no ataonao? Ny anà mantsy izao ataoko an'ity angambany. Ataovy an'izay mety eo sitraka a! Hay, dia tsy asiana fanampiny? Afaka mi-commande nge ndry e! Asivo entrée dia plat dia dessert. Marina raha misy haiko aza izany rehetra izany. Aa, ataovy mitovy amin'ny anao foana ka! Hay, andraso antsoiko ary le serveuse e! E! Azafady! Reto ny commande-nay ary e! Dia aza atao ela azafady a! Dia mba ampio jus anankiroa nge azafady e! Mahafinaritra kosa ato izany an! Izany e? Tsy mba mpandeha amin'itony mihitsy koa mantsy zako. Ie. Resto Malaimisaraka no anaran'ity. Hay! Ie, vao haingana mantsy izay no tato niaraka tamin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra dia nanao karazana fetifety kely izay e! Hum, mpiara-miasa an! Efa hoe mpiara-miasa ho'ako. Za anie tsy mba manana namana izany e! Izany an! Fa aiza madama e? Sh! Fa madama ahoana? Efa hoe tsy misy an'izany madama izany ho'ako. Za mantsy matahotra koa sao dia. Fa izao tokoa ry Landy e! Tena tsy nahita tory mihitsy ange alina e! Nivadibadika fotsiny tao am-pandriana tao aho. Fa naninona e? Nanaikitra ve ny parasy sa tsy salama ka tokony hanantona mpitsabo? Hay moa efa mpitsabo ianao ka! Sa sao dia tokony hihinana fanafody fampatoriana ohatra? Sa omena ody parasy? Any aminareo tokoa ve moa hisy parasy fa mba resaka ka atao e! Ianao koa tena be vazivazy. Za aloha salama tsara ny vatako e! Fa ny saiko no ohatran'ny tsy dia metimety loatra. Maninona indray? Fa ahoana e? Marary saina izany? Landy a! Inona kay mampime anao amin'izany e? An? Hay, azafady Sitraka a! Le filazanao anazy mihitsy no tena mampime anah hoe sao dia ho lasa adala ary Sitraka fa marary saina izany. Ve? Tena lasa adala aminao? An? Ahoana? Zany ho'ako. Marary anao nge ny saiko e! Lasa any aminao foana ny eritreritro. Tsy mety mahita tory mihitsy aho amin'ny alina. Sitraka. Resinao ary Landy a! Babonao mihitsy ny foko sy ny saiko manontolo. Mbola tia anao aho. Izay raha ohatra ka hoe fintinina. Tia anao foana aho efa hatramin'izay saingy rentsika nisarahan'ny elanelan-tany ireny. Niampy ny valin-teninao tamin'iny koa moa. Tadidinao ve tamin'ireny e? An! Eny e! Misaotra anao aloha ry Sitraka tsy nisalasala namoaka ny tao am-ponao aho. Raha ny marina mantsy dia tsy afaka hanome valiny mahafa-po anao indray aho. An! Fa ahoana? Mbola mila miandry indray sa tsy tia anah ianao sa efa misy tompony an? Eny Sitraka a! Efa nitia olona iray izay aho an ka miala tsiny e! Ah ndray ry Landy! Ny haka anao ho tokantrano mihitsy ange no tena tanjoko fa tsy hoe hanadaladala anao fotsiny e! Aza atao an'izany moa e! Na hozy aza ange ianao hoe ndao atao rahampitso dia ny rahampitso ihany ny raharahantsika dia ataontsika izany e! Tsisy tokony hampatahotra anao izany. Za ange mba efa miasa e! Efa azo lazaina hoe asa tsara ihany izany atao hoe mpitsabo izany. Izany rahateo no nandaniako ny vanin-taonako tany ivelany tany. Marina fa mety hoe ho tia tena aho nefa adala ange ry Landy izay tsy tia ny tena mba ahafahany mitia ny hafa e! Tena tia anao aho ry Landy a! Eny e! Fantatro izany Sitraka a! Fa tena tsy misy azoko atao e! Aleo angamba tsika mijanona mpinamana eny ihany raha mety aminao. Andray kosa akia! Ka araka ilay lazaiko taminao teo anie hoe efa misy olona miaraka amiko izay any e! Tsy te hamitaka an'i Haja aho. Hay Haja ny anarany e! Ie! Sady efa makao aminay foana izy dia manahirana ka! Sady somary saro-piaro izay ihany izy a! Eny ary raha izay no fantatrao fa mety e! Nefa mba diniho tsara eny ihany ry Landy a! Na izany aza mazotoa homana ihany aloha sitraka a! Hum, mazotoa ndry fa za ohatran'ny voky tampoka teo ka. Sitraka koa o! Dia atao ahoana izany ireto sakafo be dia be ireto? Nialany vola ange ireo e! Tsy maninona ireo e! Aleo ajanona eto izany ny tomobile dia ateriko tongotra kely ianao midina any, mety e? Ok ary e! Fa Landy a! Ahoana lesy? Dia tena tsy tia anah mihitsy moa izany ndry io? Za anie tsy nilaza hoe tsy tia anao ry Sitraka e! Fa efa miaraka amin'i Haja aho hoa dia izay ny antony. Eny ary fa hangina raha izay no mety e. Tezitra? Humm, tsy tezitra izany aho fa malahelo fotsiny. Aza malahelo izany moa e! Bandy beau gosse sady manam-pahaizana ohatran'izao ve dia alahelo amin'izay vehivavy ohatranà? Fa ianao moa maninona anefa e? Sady ianao ange no tiako e! Aa, eto ngamba tsika no misaraka aloha ny androany fa mbola handalo kely ato amin'le fianakavianay ato aho mantsy. Eny ary e! Amin'ny manaraka indray a! Veloma Sitraka! Mandra-pihaona ary. Za koa ngamba mbola handalo kely eny amin'ny hopitaly eny raha izany. Fa iza no marary? Tsy salama eny le bemarahalahiko. Hay! Fa naninona hono? Humm, tsy hay izay tena mbola hoe manjo azy fa ohatran'ny tsy salama izany mihitsy lery e! Mampamangy any ary e! Dia mirary soa ho azy koa. Ho avy hamangy any ihany aho rehefa malalaka eo. Eny ary e! Misaotra. Velomy Landy! Efa nampoziko ihany iny resak'i Sitraka tamiko androany iny. Tsy hitako nefa izay hamaliana an'azoko. Tsy te hamitaka an'i Haja aho ka. I Haja anefa ity tsy hita lava sady manao tsidim-pahatra fotsiny. Asa hoe misy mahavariana azy ve any sa inona? Tsy haiko e! Sitraka. Dia nifoha indray moa ny tantarantsika efa nivalona 8 taona lasa izay ko. Tena mbola samy tia izay. Na za koa aza hitako tena mbola tia anazy. Izy moa dia nahavita tsy niaraka aman'olona mihitsy tao anatin'izay fotoana ela be izay. Tiako ianao Sitraka nefa inona re ny ataoko e? Eny e! Ho hita eo ihany e! Ankinina amin'Andriamanitra. Izay sitrapon'i Soanjara eo e! Dia ahoana nenitoa? Manahoana anaka? Hainao miandry an'i Bemato? Eny anaka. Fa nankaiza daholo ny olona e? An? Samy sahirana amin'ny asa hono dia izaho no mandray anjara miandry azy rehefa atoandro ohatran'izao re anaka. Hay, aleo hoe hojereko kely izy e. Ary ny vadiny ve nandalo teo? Ie, teo ihany izy e, fa lasa nikarakara sakafo any. Hay kosa! Ary nenitoa izany oviana no tany an-tanàna farany e? Tamin'ny famadihana iny re anaka, tokony hidina any mihitsy aho izao ko. Fa misy raharaha ho karakaraina? Aa, misy fivorian'ny mpiray fasana amintsika izay e. Hay! Alamino ao foana nenitoa a! Fa tena ohatran'ny miha ratsy nge ry nenitoa fahasalaman'i Bemity izany e! Mba efa nahatsiaro aza izy io ko! Fa tena hita hoe miha reraka izy a! Ary efa nandalo teo ve Tsanta nandefa an'ilay ranom-panafody nafarako azy iny e? Nandalo teo izy fa mbola tsy nataony ilay ranom-panafody fa hoe misy urgence kely any ambadika any dia miverina eo izy avy eo. Zany ve? Aleo avy dia ataoko ary ity fa mety mbola sahirana tokoa izy zay e! Hay taitra elah! Efa nanahoana ilay elah zay? Tena tsy mamaly Bema fa manao fihetsika fotsiny. Aza kivy lesy Bema a! Aza kivy fa manao izay azo atao rehetra izahay hanasitranana an'lah. Tsy maintsy sitrana lesy elah a! Maka aina tsara aloha ianao zanako a! Ahoana dokotera? Ato amin'ny 24 aho izao fa ahoana? Misy marary mila fandidiana maika? Ay! Ie. Ok, tamy ary aho e. Avelako aloha nareo nenitoa fa misy marary mila fandidiana maika hono ihany Mila a! Eny ary e! Andao anaka! Hay! Neveriko fa iza koa ianao? Fa iza ahoana koa? Nga miandry olona hafa zany ianao? Enao koa o! Fa iza tokoa zany lehilahy miara-dalana aminao zany foana e? Henoko hoe toa miaraka aminy foana hono ianao? Tsisy lehilahy miara-dalana amiko matetika izany ry Haja a! Sitraka le mpiara-mianatra amiko fahiny iny e! Le efa le efa niresahako taminao iny, iny no sendra tafara-dalana amiko indraindray. Dia midoladola ery eny an-dalana eny? Tsy misy an'izany ry Haja a! Io indray ianao sy ny hasarotam-piaronao a! Ahoana moa izany tsy ho saro-piaro e? Olon-tiako anie ianao ry Landy e! Sady tena tiako, tsy maintsy arovako ianao. Anao sy tianao nefa zara raha mihaona tsika. Hanomboka indray ianao a! Efa hoe sahirana amin'ny asako aho a! Ie, dia taloha nanana fotoana ho anà fa zao tsy manana tsony. Zara raha hita. Shh! Andeha hikarakara sakafo aloha fa avelako eo ianao e! Ndana e! Sady za koa mbola misy alehako za tsy hisakafo eo zany. Aa ndray! Fa ho aiza ndray ianao? Sa ataonao inona e? Ny sakafonao sitraka karakaraina tsara de veloma any amle dala any. Ihaja a! Inona e? Mba mijanona aloha moa e! Shh! Eo ianao fa lasa ka! Zao mihitsy no tsy zakako amin'ny toetran'i Hajo ity. Za koa aloha no diso e! Humm! Tsy hifanerasera amin'iny sitraka iny intsony aho fa tsy tantiko izao ka! Sao dia izay koa no mahatonga an'azy manao an'izao. Ary tsy landy ve ity mandeha tongotra eto alohako ity? Tena izy mihitsy ity. Aleo aloha klaxonena kely hoe. Odry. Ary toa niherika izy dia rehefa hitany hoe za dia vao maika izy nandeha mafy kokoa. Ssss. Aleo rangaha ajanona eto ny tomobile dia enjehina amin'ny tongotra any izy a. Manahoana Landy? Manahoana? Fa maninona ianao izany tsy salama angaha? Maika be aho. Sady tsy afaka hiresaka aminao koa aho e! Mijanona moa aloha e! Efa hoe maika hoa za. Veloma ianao! Tena lasa izy marina. Sady miavonavona be mihitsy. Fa misy inona ary e? Landy! I Haja! Iza iny lehilahy niaraka taminao teo indray? Tsy nisy lehilahy niaraka tamiko izany teo e! Aza mody vanona ry Landy a! Hitako anie iny e! Milaza fa mpiara-mianatra e! Hay manao fotoana ety an-dalana rehetra ety. I Haja a! Tsisy an'izany teo! Fa maninona ary ianao raha tsy saro-piaro be ohatran'io foana e! Tsy jamba anie ary Landy e! Hitako tsara ny nataonareo teo, mpanosavy mandeha alina aza misy mahita. Maika fa amin'ity atoandro nanahary ity, vehivavy tsy manaja tena rangahy ianao a! Tsisy inoninona zany hoa teo fa ianao mihitsy no efa hafahafa ny eritreritrao. Aiss! Leo ny ataonao ary Landy a! Misaraka tsika! Misaraka! Mihaja! Veloma ianao! Mihaja hoa! Verena moa e! Tena lasa ihany izy marina. Sh! Izao toetrany ady izao mihitsy no tsy itiavako azy tsy zakako. Efa mba ho an'azy ve rangahy no niavonavonako tamin'ny sitraka teo dia mbola izao ihany. Sh! Ndeha hiverina hody aho rangahy dia Lalaina no andeha ho irahako hiantsena any a! Mandreraka koa izany ka! Loza izany marina. Hay iny izany ilay olona miaraka amin'i Landy? Saika tratran'ny resaka teo izany izay. Sh! No efa mora tratrany dia maninona e? Za moa naninona? Soa ihany aho fa niafina teto dia tsy hitan'ny zareo. Hum! Aleo lesy mody sitraka a! Tena aleo mihitsy mody. Hita eo ihany ny tohin'ny tantara lesy a! Misaotra aloha tonga tamin'ny fotoana nangatahako taminao e. Tsy maninona ka. Fa za io somary mbola maika a. Tena tsy salama mantsy be marahalahako. Fa ahoana? Ka niverina niditra hopitaly indray izy e! Dia nanahoana? Hum, mbola mitsabo e! Mirary soa an'azy Sitraka a! Ie, misaotra. Fa zao Sitraka a! Miala tsiny aho tamin'ny toetra ratsy rehetra nataoko taminao ireny. Natahotra loatra ny ahy za mantsy tamin'ireny fotoana ireny dia izay ny antony. Hay! Ie. Ka sao dia manahirana indray koa ary izao firesahantsika izao e, an? Tsy maninona ka. Efa nisaraka ange izay e! Efa nitia olona hafa izy. Tsy tiany intsony hono aho fa manitsakitsaka azy e! sy ny sisa e! Nefa tsy nisy an'izany akory. Raha ny marina dia tsy natoky an'ahy mihitsy izy taminao e! Zany ange le efa nolazaiko taminao e! Lehilahy ohatran'ireny ve rangaha mba iarahanako? Sady voadona tany zany ianao dia mankaty amiko? Za ndray ry Sitraka. Handray inona? Aza atao an'izany kosa moa e! Efa resy aho ankehitriny. Efa resy ankehitriny. Aa, zay aloha fa maika a! Veloma ianao. Sitraka a! Andraso kely vetivety Fa mbola aloha. inona indray e, an? Tena tsy niteny izy marina fa nifihininy mafy fotsiny aho dia nisento izy. Veloma ianao rangaha fa tsy. Tsy aterinao izany za a! Mandehana bus. Mandra-pihaona ary e! Mandreraka mihitsy rangaha izany fiainana izany a! Dia ho aiza aho izany? Aleo rangaha mody dia any an-trano mahita izay atao a! Fa maninona tokoa moa raha antsoiny Lova dia mihaona aminy any an-trano e? Lova? Tena miala tsiny aminao aho fa tsy misy ianao amiko hatramin'izay niarahantsika izay. Tena ohatran'ny tsy misy e! Ohatran'ny hoe namana fotsiny koa no tena niarahako taminao. Nefa ange izy dia tsapako hoe tena tia an'ahy ery e! Za anefa dia tena tsy mahatsapa ny fitiavako azy mihitsy. Tena landy ihany ny tiako sy hoe eritreretiko hoe olon-tiako izany. Nefa aa aleo rangaha antsoina ihany e! Allô? Malala, fa aiza ndry io e? Mirava mihitsy za io ka. Fa ahoana lesy? Andrasako any an-trano ndry rehefa avy eo a! Fa misy inona lesy a? Ka za te hahita an-dry ko. Za anefa izao misy fotoana kely aman'olona mbola vonjeko izay. Fa olona iza akia? Euh, aleo fa antsoiko izy lesy dia alamiko eo ny pro anay a! Hay, ok ary e! Miandry an-dry ao an-trano aho izany fa efa aty an-dalana aho izao. Dia mba hitondrao pizza sy jus kely nge akia fa ohatran'ny somary ohatran'izany izao no tiako hohanina. Ok ary e! Ie, rehefa avy eo izany. Bisous ndry! Bisous! Ary ianao hoa toa niova be mihitsy tato ho ato e! Tsy fantatra hoe maninona. Zara raha miantso tonga any amiko. Fa misy inona e? Humm, tsisy inoninona izany fa sahirana fotsiny aho. Sahirana amin'inona e? Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy ka! Aza tratrako moa e! Ajanony ihany rangahy izany resaka izany a! Nendry ve rangahy dia zany foana. Zany foana inona e? Aleo zany hoa ho any zany zavatra izany. Ndry moa tiako ô. Mbay ka! Oadray. Be tsara velatsihy. Fa za nefa naninona ndry e? Hum. Sao dia heverinao fa tsy fantatro ary ny zavatra ataonao any ambadika any? Za anie tsy adala ry Sitraka e! Fa zavatra inona anefa e, an? Maninona raha tsorina fotsiny rehefa tsy tia anah intsony ianao e! Fa tsy ampijaliana ohatr'izao za! Tena miakatra ity fa aleo rangaha mody alamina ihany loha. Lova a! Ny asako sy ny rahalahiko nge manahirana anah any ivelany any fa tsy araka ilay neritreretinao mihitsy e! Ary za koa matoa tsy tafandalo matetika aty aminao a de sahirana aho zay. Tsy vitan'ny fitiavana fotsiny nge akia ny fiainana ry lova e! Tsy hoe tsy tia anao akory raha hoe tsy tafandalo matetika aty aminao. Ishi! Nenao ve moa tsy ny asanao sy ny rahalahinao foana niala olana amiko lava eo e! Ka zay ny marina e! Eny ho'a e! Mbola mandefitra aloha fa ny aza tratrako fotsiny! Tian-dry ve ilay lasopy? Ie, tsara kosa ilay izy an! Inona moa ny anaran'izy teo? Soupe spéciale malay misaraka hono akia. Hay! Ary ialahy nefa toa tsy dia mahinana e! Ka za mbola vokiko. Voky inona indray? Fa vokin'ilay valinteny sy fitiavan-dry anah teo e! Hay ve e! Ie, izany mihitsy. Ary ao aloha orohako kely indray mandeha mihitsy ndry fa tena ohatran'ny tena tsy mino mihitsy ny saiko ka! Ao ary e! Mouah! Sitraka! Lova! Fa iza ity olona miaraka aminao ity? I. Hay! Mazava! Fa iza ndry? Za ve? Za miaraka aminy. Fa ndry hono iza? Za ny vadiny raha tian-dry ho fantatra. Vadiny? Ie! Vadiny hoa! Sa lalodalovana ny sofin-dry? Fa ahoana izao ry Sitraka a? Dia sahanao ve? Dia tsy menatra ve ianao dia vehivavy ohatr'izao ny anitsakitsahanao anà? Fa vehivavy maninona? Aza mifanambanimbany a! Raha tiana ianao tsy nampirafesiny mihitsiny e! Malalà akia tsy tiana a! Zao zareo a! Milamina Tsy aloha misy nareo. milamina zany eo e! Misafidy ianao a! Za sa izy? Mila valiny maika aho. Inona re no havaliko an'izany e? Landy koa amin'io tena mamihanana mafy mihitsy, tsy afaka mihetsika aho. Fa maninona ianao no tsy miteny e? Valio aho a! Iza no tianao, za sa izy? Tsy hamaly izany ianao? Eny ary. Lasa a! Fa aza mitaditady intsony. Ary ndry? Mandiava ndry ny mahazo anà! Veloma! Lova! Lova! Avelao izy handeha any akia! Ndao tsika hody. Fa inona no niantsoanao manamaika Vicky? Mipetraha aloha ianao e. Humm, fa inona? Tsy azoko mihitsy anie ianao ity e. Tanteraka ny nofinofintsika lesy a. Nofinofintsika ahoana izany? Ka zany hoa e! Maninona raha mba tonga dia tsorina fa tsy asiana safari be ohatr'izany chérie a! Elah koa izany, anlah rery amin'izay aho manomboka izao. Zany ve ki? Fa ahoana? Ka nisaraka anie izay e! Tratrako niaraka tamina vehivavy tany amin'ny resto sitraka. Nasaiko nisafidy izy hoe iza no tiany izay dia nijanona teo amin'ilay vehivavy izy dia lasa aho. Mazava be kosa angamba lesy ny tiany tenenina amin'izany a! Marina akia ny an-dry a! Aa! Etsorohako mamy aloha izany havako izany ah! Tena faly be aho ry Sitraka a! Tanteraka ihany ny fiarahantsika. Zany e! Ie. Za koa. Za ange efa ela no tia anao e! Saingy tsy tianao sady nampifilafilainao. Ianao koa. Maninona? Tsy misy an'izany re a! Tsy nampifilafila zany aho. Za koa nefa ela no tia anao hatramin'izay e! Zany? Marina akia zany a! Eny e, fa ao ary aloha orohako mamy be mihitsy ny malalako e! Mouah! Mamy! Dia ahoana tokoa moa izany mikasika ny raharahantsika? Mama mantsy efa mimenomenona be mihitsy. Tsy tokony hatao ela intsony hono fa mahamenatr'olona. Eny e, fantatro nge zany fa za aty mbola sahirana amin'ity tsy fahasalaman'i Bema ty zao zay ny olana. Fa zao, aleo fa vao milamindamina kely eo io an, de ho avy aho hiresaka amin'i mama. Eny ary e, ndao ary aloha tsika hamangy an'i Bema e, sady za koa zay ela tsy nahita an'azoko. Marina izany, ndao ary e. Mba efa hita misy fiovana kosa aloha ianao ry Bema a! Mahavelovelom-bolo ery. Apetraka eo an-tanan'Andriamanitra ry Bema a! Dia manàna finoana fa tsy maintsy sitrana ianao. Aza mitomany moa ry Bema malalako a! Hiombo eo indray anie ny aretinao e! Jereo ireo sombiny haintsika. Manahoana Ravo a! Manahoana nareo roa? Manahoana lesy Bema? Efa mba manahoana izy ato? Zao e! Efa mba azo lazaina mihatsara izy nefa tsy miova ihany koa. Tena mahakivy e! Aa, za kivy izany Ravo a! Mbola mitsabo nge tsika e! Fa avelako vetivety aloha nareo fa andeha hijery an'ireto fanafody ireto aho a! Dia ndeha hijery voankazo kely ho azy koa e! Eny ary e! Eny ary ry Ravo a! Mba efa nanahoana ialahy tato izay ry Bema? Tena mba efa misy fiovana kosa aloha raha izao endrik'ialahy izao e! Na izaho koa aza mba mahita an'izany ko! Neny ity miantso ity, fa misy inona ary? Allô? Ie, maheno? Ay! Ao ary fa ho avy za e! Zao dia zao ihany aho dia ho avy. Ieny hoa, zao dia zao f'efa hiala aty ary za io. Ie. Fa misy inona hono? Tena tsy maintsy mandeha ary reto fa tonga ao ilay cousin-nay avy any Morondava. Mandalo kely fotsiny mantsy hono izy no atiako. Zany e! Eny ary e! Ianao ary zany mba tsy maintsy mandeha ko! Alamino any e! Eny ary e! Dia mirary soa Bema Dia mazahoa fahasalamana an! Zany hono lesy Bema a! Dia sady ndeha hanatitra kely azy ao avelany ao aho lesy fa rehefa avy eo miverina eo ihany a! Sy ndry koa nge tsy mahay mitondra tomobile raha tsy izay dia nety ndry io e! Aa! Aleo za handeha bus lesy fa tsy maninona sady efa zatra an'izany koa nge za e! Eny ary e! Zay ary fa maika hiverina any amin'i Bema a! Bisous ndry! Bisous elah! Ody ô! Jereo fa misy olona izany ry Landy a! Ieny ry Neny a! Sitraka, mandroso. Manahoana ndry? Manahoana akia, inona ny vaovao? Efa nanahoana izay Bema? Ao aloha mipetrapetraha e! Ny olona moa ki tsy mbola tafapetraka dia efa totofana fanontaniana ery ko. Nendry koa izany, ny olona efa maika heno vaovao ko. Hay ve e! Aa tsy dia maninona izy ka! Fa Aiza daholo aloha ny olona fa toa ohatran'ny mangina be nge ato izany e! Fa ny olona moa bibiko. Fa izy izao ry Landy a! Hay ve sitraka e! Manahoana ianao anaka? Manahoana mama, salama ve? Salama tsara fa misaotra anaka. Inona ny vaovao? Nanahoana izay rahalahinao tsy salama izay? Ao e! Miovaova eo ny fahasalamany. Fa izao izy loha azo lazaina hoe tsy dia maninona. Hay! Dia mirary soa ho azy e! Misaotra betsaka mama a! Fa hono aho anaka. Ie? Mba ahoana ihany ny aminareo sy Landy ireto e? Efa ela mantsy izay ka tena mahamenatra mihitsy ko! Ka hitan'i mama, efa miomana tsara mihitsy ary mama fa misy an'ity rahalahiko tsy salama ity dia io izao manahirana anah eo dia tsy maintsy miandry kely loha. Hay! Aza atao ela ary e! Tsy ny tany mantsy no fady fa ny vavam-bahoaka e! Marina izany ry mama a! Fa zao, aza matahotra ianao fa tsy maintsy hiroso amin'izany izay sy Landy ka! Eny e! Ilaozako aloha ary nareo fa za koa mbola hikarakara kely atsy ambadika atsy e! Mazotoa mama a! Eny ary e! Dia ahoana akia? Ahoana ihany ity raharahantsika ity ry Sitraka a? Toa mihemotra lava tsy haiko hoe ahoana. Sao ary ianao ity dia mba tsy haka vady anà akory. Landy a! Tsisy an'izany! Fantatrao tsara fa ny fahasahiranako amin'ny fahasalaman'i Bema rahalahiko nge no mahatonga anà sahirana zao e! Zahay mirahalahy irery nge sisa no mpiray tampo e! Ny zanany mbola madinika, ny vadiny rahateo hitanao ihany izy iny efa mitototo etsy sy eroa iny. Ka iza indray ary izany no hikarakara sy hitsabo an'azy eo izy ianao raha avela rery eo ry zareo e? Za anie tsy milaza hoe avela rery eo izy e! Fantatro fa tia anah ianao fa sao dia lany andro eto fotsiny tsika. Lany andro? Tsofina rano ary ianao raha ohatra ka maika e! Andray ry Sitraka! Ka zany ko! Aza miteniteny foana eo moa e! Tsofina rano ahoana koa? Sa efa tsy tia anah tsony koa? Ss! Ovay resaka hafa rangaha! Ka ianao ihany no mitarika anazy eo ko! Ndao tsika rangaha andeha hisakafo any amin'ny resto Malay misaraka indray a! Sa ahoana? Sady efa ora fisakafoanana izany. Andao ary e! Nanahoana ary Bemizay? Sitraka koa lasa any dia tsy mbola niverina hatramin'izao. Tena mampatsiahy ny nahafaty an'i Dada mihitsy ity miandry vaovao aty amin'ny hopitaly ity ka. Marina e! Hay iny Sitraka fa tamy mankaty ka. Sitraka? Nanahoana izy? Maty be Marilandy a! An! Maty izy! Mahereza akia a! Efa niala nenina tsika fa tsy misy azo natao intsony izany. Za irery sisa. Eto miakandrefam-baravarana ny fitia mandry. Mahereza izany vadiko izany an! Misaotra akia Malala a! Dia inona izany izao no tokony hataontsika ry Sitraka? Angamba ndao aloha ianao ateriko mody fa efa hariva koa ity ny andro. Sao dia gaga ny any aminareo hoe fa nisy inona ary. Avy eo hita eo izay hatao. Ndao ary e! Zao rankizy a! Eny nenitoa. Vita iny ny fandevenana an'i Bema ka misy resaka lehibe tsy maintsy resahako aminareo e! Hoe resaka inona izany ry nenitoa? Nilazako hanatrika ity resaka ity ihany ny ray aman-dreninao fa toa tsy afaka tapaka hono ka aleo avy dia ataontsika fa sady maika koa mantsy. Fa resaka inona ary izany tian'i nenitoa atao aminay izany e? Aza maika ianao anaka a! Iny moa Bema rahalahinao iny efa lasa iny ry Sitraka. Ahh. Tadidio anefa fa misy ny fomba malagasy izay tsy azo idovirana mihitsy ato amin'ny fianakaviantsika. Ataoko angamba fa efa fantatrao a! Fomba inona izany ry Nenitoa fa ohatran'ny mbola tsy fantako nge izany e! Eny e! Mety hoe tsy mbola fantatrao tsara ny mahakasika izay. Fa izao e! Hazavaiko tsara aminareo ilay izy Fa aloha. inona tokoa izany fomba izany ry Nenitoa a? Aza tapahan-dry aloha ny teniko e! Fahiny a! Dia nisy fomba ohatr'izao. Aa. Eo am-panatanterahana ny raharaham-panambadiany ny lehilahy iray dia miteny amin'ny rehetra hoe raha maty aho dia ny vadiko atao vadin'ny marolahy. Izany hoe raha maty izy dia izay zandriny manaraka azy tsy mbola manambady no miloloha ireo vady aman-janany. Izany hoe miantoka sy miahy ireo vady aman-janany. Raha tsorina aza dia manambady azy mihitsy e! An! Ary noeritreretiko fa tsy tena izy anie ilay noresahana tamin'ny mariazinay iny e! Fa hay ve tena misy marina izany resaka izany e! Fa tsy hoe resaka any ihany fotsiny? Ie, tena marina izany ry zareo a! Ary tsy azo ivazivaziana fa tsy maintsy tanterahina satria ny fandikana an'io fomba io dia mety hamoizana ny aina mihitsy a! Izany ve ry nenitoa? Hum! Jereo anie ireny nahazo ny zanak'i Dadafara ireny e! Tadidinareo tsara angamba ireny zava-nisy ireny a! Tamin'ny nahafaty an'i Naivo zanany lahimatoa iny. Humm. Dia noho ny tsy nifanarahana ny fomba dia lasa iny koa i André zandriny. Nenitoa a! Sao dia mba tsy rariny izany e! An! Euh, ahoana re izany e? Landy a! Ahoana? Misy resaka lehibe tiako atao aminao izay. Ka asa hoe rahoviana izany no malalaka ianao mba ahafahantsika miresaka an'izay? Resaka inona izany e? Momba ny raharahantsika e! Hay, tena faly be aho ry Sitraka a! Maninona moa raha atao izao izany e? Aa, aleo amin'ny andro manaraka mihitsy ry Landy a! Fa resaka inona ary izany? Tsy azo lazaina izao? Tsy andriko izany ka! Ao moa lazao e! Aa, aleo rahampitso tsika miresaka raha mety aminao. Dia tongava any an-trano ianao a! Fa ao foana aho, amin'izay mety hoe ora mahafaka anao izany. Eny indray ary raha izay no fantatrao fa mety e! Dia tsy hatory mihitsy aho izany androany alina ko! Aa, matoria tsara fa aza manao an'izany ka! Ie, sady efa tonga koa ianao. Izay ary fa rahampitso miresaka e! Mampamangy eo amin'i Lalaina sy Mama ao. Eny ary ko! Veloma Sitraka! Veloma Landy! Ahoana akia? Manahoana ny malalako? Efa eto ambavahadinareo eto aho fa tsy te hampaneno sonnerie sao dia manaitra olona. Ae, andraso ary fa voaiko e, tapaho ny appel ndry. Ary toa maraina be? Tsy andriko mihitsy ny hahita anao sy ny resaka momba ny raharahantsika ko. Fa maninona ianao no tsy miteny fa ohatran'ny lasalasa saina be izany fotsiny e? Aa, mandrosoa mihitsy aloha ianao dia mipetrapetraka a! Ie, dia dia ho ento amin'izay ary ny resakitsika e! Ka zao, mitonia tsara ary aloha ianao. Humm. Fahiny an, dia nisy fomba ohatran'izao. Eo am-panatanterahana ny raharaham-panambadiany ny lehilahy anankiray an, dia miteny amin'ny rehetra hoe raha maty aho, dia ny vadiko an atao vadin'ny marolahy. Izany hoe raha maty izy izany dia izay zandriny manarakaraka azy eo mbola tsy manambady no miloloha an'ireo vady aman-janany, izany hoe miantoka sy miahy an'ireo vady aman-janany raha ohatra ka tsorina izany dia manambady azy mihitsy. Dia inona moa izany no tianao lazaina amiko amin'izany e? Tsy azoko mihitsy. Fantatrao tsara ry Landy fa tsy manana rahalahy afa-tsy Bema aho. Dia maninona e? Dia efa zay nazavaiko aminao zay e! Tena mifona aho ry Landy a! Tsy afaka tanterahana ny amintsika. Tsy maintsy hilolohan'i Ravo aho ary hamelona azy sy ireo zanany ireo. Maninona? Tsy nahapoiziko. Landy a! Landy! Tena torana ity marina. Ka tena tsy nampoiziko koa ange izao ry malalako e! Tena tsy manana safidy aho. Aa, aleo aloha kosikosehana tsara ity. Landy a! Landy! Zay kosa fa niratra ka. Zay kosa. Sitraka. Tena tsy nampoiziko ny nataonao ry Sitraka. Tsy rariny e. Fa maninona izaho no fitahanao ry Sitraka? Ka tsy izany nge ry Landy e. Ah, tsy manaiky an'izany aho. Hay ianao tsy tia anah akory. Tena mifona aho ry Landy a! Tsy hoe tsy tia anao aho fa tsy afaka manoatra ange aho e! Tsy manaiky an'izany aho ry Sitraka a! Tsy maintsy vadiko ianao, izay no fantatro. Mbola averiko aminao ihany anefa fa tsy ho tanteraka mihitsy izany. Tianao ho faty aho raha ohatra ka tsy manatanteraka an'io fomba io. Hay! Izay izany ny fanapahan-kevitrao? Andeha aho. Tsy maninona. Misaotra anao. Landy a! Veloma ianao e! Miverena aloha. Malala a! Ahoana lesy? Fa aiza ndry teo e? Hay ndry ato. Andeha hiasa amin'izay aho fa jerijereo tsara ny ankizy a! Eny ary e! Mazotoa ianao! Bisous! Mouah! Raleva a! Ah, ndao tsika handeha fa taraiky be rangaha. Vao mivoaka ny vavahady koa ve Raleva dia efa embouteillage sahady. Sady andro vao maraina be io. Tss. Aleo mihitsy aloha rangahy asiana fijerevana FB kely e. Tena mihitsoka be mihitsy mantsy izy izany. Humm. Inona indray hono ny vaovao sy malaza ato? Ary ohatran'ny fantatro nge ity olona ity izany e! Ie, vazaha ny vadiny. Ary efa manan-janaka kely iray kay ry zareo a! Sariny tamin'ny mariaziny koa ireto dia tsy hitako tsara ny tarehiny. Aleo mihitsy hoe aloha hidirana ato dia jerena tsara mihitsy ny sariny hafa. O, oadray! Tena landy ity! Ie, tena izy! Ah, ndray ry landy! Nanambady vazaha zany ianao dia niteraka ray? Eny e, atao ahoana tokoa fa na dia teo aza ireny fitiavantsika ngeza be ireny dia tsy afaka nanoatra tsika noho ny fomba malagasy e! Dia tsy maintsy nanambady an'i Ravo tokoa moa aho izany rehefa maty Bema? Niaraka amin'ny famelomana an'ireto zanany ireto? Eny e, izay koa aza moa ity efa niteraka raiko. Izany tokoa ilay hoe vady loloha a! Avy amin'ilay teny hoe vadin-joky kilolohan-jandry. Fa ny ankehitriny no mandiso an'ilay fomba fitenenana azy ka lasa hoe vadin-joky kilalaon-jandry. Kilolohan-jandry anefa no tena izy, avy amin'ny vady loloha fa tsy kilalao sanatria. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Kilololalao. Tantara nosoratan'i Rakotosolofo Serge. Novelomin'i Lina, Mino, Nathalie, niaraka tamin'i Tovo, Salohy, Princia, Clément ary Verohanitra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Kilololalao. Uno, fambolena sy fiompiana, nanolotra ho anao teo. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.